Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny logité. Tiara, manolotra ho anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Ankafiziny ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Luxor, le plaisir du confort. Iaino tanteraka ny lalao naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.ng. Betplanet manolotra anao ny logité. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Manolotra ho anao ny le JT. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Mogul, c'est trop bon. Mogul vous présente le JT. Kubai, Beutke, Metwandit. Kubai, dimanzato ariary ny fonosana. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Kubain, manolotra ho anao ny le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Talata 13 ny volana aprily taona 2024 miarabanao tonga soa indray tanatin'ny fampahalalam-baovao ny le JT amin'ity androany ity manasanao ampanajana ihany koa anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny varanty reto ary ireo lohatenim-baovao. Hovaly ny tsaony hely tamin'ny Facebook fa marary mafy eny amin'ny hôpitaly ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina dia niseho mivantana izy nitsidika ny asa fanamboarana sy fanarenana ny ivokolo Analakely. Misaona ny fianakaviam-ben'ny antely miheram-pirenena no tomandry omaly alina ny solombavam-bahoaka ny Manakara, Giscard Andriano. Nakatona vonjy maika mandritry ny herinandro ny masoivon'ny Madagasikara ao Frantsa. Hanakatona ny fiangonana katolika apostolika romanina rehetra ny anivon'ny faritra Atsimondrano ao anatin'ny distrika ny Tanjombato fanapa-kevitra ny ainga avy tamin'ireo lehibe ny fiangonana tsirairay eny an-toerana. Nivoaka androany ny didim-pitsarana azy 12 mianadahy izay voasambotra teny Analakely ny sabotsy 20 febroary lasa teo. Isan'ireo santionam-baovao arahinao tanatin'ny fampahalalam-baovao ny le JT avokoa ireny rehetra ireny fandehary ho atombokantsika vetrany amin'ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity. Hovaly ny tsaony hely tamin'ny Facebook fa marary mafy eny amin'ny hôpitaly ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina Lalatina Rakotondrazafy dia niseho vatana izy nitsidika ny asa fanamboarana sy fanarenana ny ivokolo Analakely. Tsy misy marary ny coronavirus ihany koa hatreto ireo mpikambany gouvernemanta ho hiatrany izy no resainy ihany koa ny mikasika ny serasera sy ny fanentanana ho any ady amin'ny valina retina Covid-19 tady vaovaony Andry Lalaina Andriamasy Kasambola Manana. Salama tsara avokoa fa tsy misy marary ny coronavirus aloha hatreto. Ireo mpikambany gouvernemanta raha nambara ministry ny serasera sy kolontsaina Lalatina Rakotondrazafy Andrea Tongarivo androany nandritra ny fitsidihana ny asa fanarenana ny ivokolo na CMDLAC teo aloha etsy Analakely. Salama tsara ny tenako sady tsy cas critique tsy forme grave no tsy hospitalisé no tsy haiko mihitsy misy miteny mihitsy hoe nanatra maso izy ka za koa mba tia hanatra maso an'le izy zao hanatra maso an'le tenako tratran'izay forme grave na cas critique izay fa tsy misaotra an'Andriamanitra nihinana CVO plus
mihina CVO ranony taloha tamin'ilay première vague zao moa efa misy an'ilay CVO plus dia mihina CVO plus indray tsy manana olana mihitsy zany amin'ny ara-pahasalamana misaotra an'Andriamanitra tsy maniry an'izay ny kambana anaty gouvernement ihany koa tsy misy vo na ray aza hatramin'izao aloha misaotra an'Andriamanitra nisy ny vo teo aloha tsy misy hoe afenina mihitsy zany na ohatra zany nisy namana vo teo aloha fa efa sitrana tsara daholo efa manatrika conseil de gouvernement fa manatrika conseil de ministre daholo ny akoatran'izay nisy nitenena moa nisy ministre namana izay hoe nievacuena tsy covid nazo azy fa lafa ny ara-pahasalamana hafa fa zay rehetrarehetra aloha hatreto dia salama tsara daholo raha misy ny ampitanana izany everiko hoe tsy olana mihitsy amin'ny mampita hoe misy marary tsy misy resaka fenina akory zarina kely mety hoe safidin'ny ministre tsirairay avy angamba fa ny gouvernement tsy manana eritreritra hoe hanafina ninina mikasika an'izany nanitsy ny fanambarany transparency internationale initiative Madagascar omaly ihany koa mikasika ny avy-tsy mifanentana no fiarovan-tena manoloana coronavirus sy ny tsy fampiniserasera ho any ady amin'ny covid-19 ny ministry ny serasera sy kolotsaina hoe tsy ampy aloha ny serasera everiko ihany hoe mauvaise foi zany satria tena ny ministère ny fahasalamana ray manontolo izay izy no mitarika nyty ady ity araka ny fandamina zany napetraky ny fitondram-panjakana dia manao serasera isan'andro amin'ny aino amanjery amin'ny tambajotra serasera sosialy amin'ny ataontsika hoe seratra zany na canaux zay azo afahana azo anaovana an'izay serasera izay ny ministère ny serasera ihany koa mazava ho azy dia manome tantsoroka feno ny ministère amin'ny fahasalamana ao anatin'izay fanentanana izay tsy misy manerana ny Madagasikara toerana tsy siny miara-manonja n'ireo onjam-peo izay manao an'izany fanentanana izany eto amintsika moa dia nomena safidy ny aino amanjery fa ny aino amanjery mpanjakana dia manao misy aino amanjery hafa ihany koa manao an'izany tsy tapaka mahakasika ny fanarenany ivokolo dia efa ho 900 isanjato ny asa no vita ilay efitrano andraisana fampisehoana izay zaka olona madidina ny 206 raraka ny fanazavana ihany anana toerana iantsana tononkalo sy anaovana fampisehoana ireo mpanatalenta sy mpanakanto anana anjara toerana eto ihany koa ireo fampirantiana sy ny ara-plastika sy ny maro hafa fa misaona ny fianakaviam-ben'ny anteny miera amin'ny pirenena nodimandro maliana ny solombavam-bahoaka ny Manakara Giscard Andriano nanaraka fitsaboana teto Antananarivo izy rehefa nivoaka ny hôpitaly andro vitsy izay ankoatra ny andraikitra sahany eo amin'ny lafiny politika ny tanany toeran'ny filohan'ny ligy ny baolina kitra faritra Vatovavafito vonany ihany koa ny député Giscard fony fahavelo ny toetra nampiavaka azy kosa ny fahatsorana ho ireo ny fanerasera taminy tavaresaka tamin'ny miaro sorojy Sidolfa Rakotiniena. Nilaza ho sepotsepotra sy nikoaka ny solombavam-bahoaka Giscard ny 9 mars raha ny afatra nalefany tamin'ny député namany. Na izany aza, 2 andro taoriana izay mbola nitsidika ny asa famatsian-drano ny Toby Ankaramalaza izy nanaraka fitsaboana teto Antananarivo ary efa nivoaka ny hôpitaly andro vitsy izay saingy nodomandry ny aliny alatsinainy 12 aprily teo. Mbola tena tanora dia tanora ny lehilahy dia zao andao sy fahafatesana zao ataona fa zay lehilahatra isaky miresaka izay mirahalahy dia ny hoe mila mijoro lesitsika ozy izy fa tsika député tanora mba hiaro an'izao fitondrana zao olona matotro zany ary mamim-bahoaka ary mamy ny solombavam-bahoaka ihany koa zay ny zavatra tsaroana solombavam-bahoaka tena tsikitsiky lafa somary mianiany kely miaraka aminay ary ametsaka fahatsiarovana tsara zany ao aminay zany tena hoe mpanao politika tsy miafina miteny aminareo fa tena malahelo ny tena ary ny solombavam-bahoaka rehetra dia miteny amintsika amin'izao fa tena hoe malahelo daholo noho izay le toetra ny Giscard zay olona tsotra be tia fihavanana be malefaka. Ny taona 2024 lany solombavam-bahoaka ny Manakara tamin'ny alalan'ny lisitra isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina ny député Giscard talohan'izay kosa efa indroa izy no lany be ny tanàna ny Manakara ankoatra ny andraikitra sahany eo amin'ny lafiny politika nitondra ny anjara birikiny tamin'ny fampiroboroboana ny fanatanjahantena ihany koa itoboky lafa avelony. Izy raha teo no filohan'ny ligy ny baolina kitra faritra Vatovavafito vonany. Izy ny anisan'ny nanangana ary nanangona nireo tanora tamin'ny alalan'ny FC Zanagasy
sanagasy moana fataratsika azy ngamba ataoko hoe fa tonga tamin'ny sehatra ambonimbony any izy tamin'ny baolina tamin'ny sehatra régional satria tafita tamin'ny dingana farany teo amin'ny fifaninanana nasionaly ny taona 2024 repose en paix mon grand frère fa ny zavatra mba mampalahelo fotsiny zany en tant que izay sisa samy fanina ny Paris Saint-Germain dia izy fanina tena hoe très fanina ny Paris Saint-Germain dia tsy mahita an'ilay baolina androany alina tena malahelo zany tena amin'izay zavatra zay nefa izy tena iresaka Paris Saint-Germain zany tena amfony tanteraka mihitsy amin'ny anaran'ny fédération ray manontolo no manome teny fampiononana ho an'ny fianakaviam-ben'ny baolina kitra ny amin'ny vatovavidivinany ary ho an'ny fianakaviana ray manontolo ihany koa. Fantatra fa nalevina androany ihany ny razana ary natokany faritra vatovavidivinany ho andro fisaonana ny androany no ny fahalasan'ny député Giscard Andriano. Ankoatr'izay notomandry ihany koa ny talelefitry ny Proteside GIZ Parfait Andriano Tovina efa ntaonany maro izy no niandraikitra ny fahaiza-manao amin'ny fitantanana eny fotony nandritra ny fiara-miasan'ny Suisse tamin'ny Madagasikara sy Mali. Mpampianatra matematika ihany koa izy ary isan'ny mpikambany Sefafi sehatra fanaraha-maso ny fiainam-pirenena. Fa manana ny fepetra manokana ireo miasa amin'ny fiara mpitondra faty na corbillard ho fiarovany tena manoloana ny valana retina isan'izany ny famindrahana isan'andro ny fiara na ny vatapaty. Eo ihany koa ny fanaovana fontanana amin'ny ankapobeny tsy matahotra izy ireo na dia misy amin'ireo corbillard no mandevina indroa ao anatin'ny iray andro. Nanao ny fanadihadiana i miaro Sorozy Ravaka sy Dolphe Farakotiniena. Matin'ny coronavirus saika io hatrany no fanontaniana mby ao an-tsaina vantany vonahare fody mandry na olona iray na eo aza nefa ny aya mety ho aterak'izay. Nitsotra taminay ireny orinasa mpikarakara fandevenana ireny fa tsy matahotra. Ny fandraisana andraikitra anay zany amin'izay dia ny gel ny gant zay moa tsy manao an'ilay anina be ireny fa mampalahelo hatramin'ilay tompo manjotra indray dia nisy ny ery le razana fa mifantatra fotsiny hoe maty ilay olona dia maty koa ilay virus. Izay olona levinay rehetrarehetra tafian'ny corona io dia diabétique azonareo rein cancer dia resaka tension dia gros cœur tombony isan'ny maty zany amin'izao fotoana zao. Tobila ray indray mandevina indroa. Taloha mazava ho azy tsy mandevina talata tsy mandevina lakamisy indray latsinainy indray larobia fa zao tsy izy an'izany tsy mandevina talata tsy mandevina lakamisy zany fa maka foana ny olona amin'le tsy mahazo mihoatra ny adin'izao dia alevin'ny olona aingana ny razana. Misy 10 lahy eo ny ato anatin'ity corbillard ity rehefa mitondra razana. Ny iray mpamily, ny 4 milanja ny vatapaty. Ny fahafantarana ny fahasalaman'ny vatana toy ny hoe tsy misy aretina mitaiza. Izay ny azy ireo no fiarovany tena voalohany ankoatra ny fampiasana kojakoja hafa toy ny fontanana. Eo ihany koa nefa andanin'izay ny famindrahana ranom-panafody, ny fiara, mpitondra razana sy ny vatapaty. Zay tsy matahotra mihitsy zay. Na mikasika io tsy matahotra mihitsy zay. Za sy matika samy tratrany hitanao ilay tsy mahay fofona, tsy mahay tsirokanina, marary an-toa kely ireny fa samy miasa azy zay fa tsisy maty zay. Nay zany efa misy faritra ato makato, misy faritra makao aloha zany ho an'ny olona dia ho an'ny maty tsy mifandray zany le toerana. Tsy amidy araka ny resaka mandeha fa ampanamboarin'olona kosa ireto vatapaty eto Andriafanambozanahary ireto. Andeha ho aterina any amin'ny tranopato izao ity vata andalam-panamboarana ity. Adiny iray sasany eo ny fe-potoana andrafetana ny vatapaty iray. Miankina amin'ny karazan-kazo ampiasaina hoe kesika na hazo ala kosa ny sarany aloha. Zay zao mivarotra vatapaty fa komanda zany raha azo ala izy zao dia 1,750,000. Dia raha kesika ohatr'izao izy zao tsy 100,000. Hatramin'ny nisiny ny valanaretina teto amintsika mananika ny 20 latsaka teo ny vatapaty namboarin'izy ireo betsaka indrindra tao anatin'ny iray andro.
Vaovao mahakasika ny antontanisany vanaretina Covid-19 eto Madagasikara kosa indray dia nihoatra ny isan'ireo tranga vaovao ny isan'ireo sitrana omaly araka ny tarehimarika navoaka ny CCO io tolakandro io. 420 ny tranga vaovao ary 5 kosa ireo sitrana somatsara. Enina ny isan'ireo olona nodomandro omaly ary efa nienao 20 ihany koa ireo marary mampiseho fahasarotany sotrotraretina. 7 amin'izao fotoan'izao ny isan'ireo olona manaraka fitsaboana noho ity varinaretina Covid-19 ity eto Madagasikara. 700 no isan'ny fitiliana Covid-19 natao omaly ka nazona ny tarehimarika 420 olona vaovao voamarina fa mitondra ny tsimikaretina. 5 no sitrana somatsara izay hita araka izao fa efa mihoatra ny tranga vaovao indray ny sitrana ankehitriny. Miisa 9 ireo nodomandro omaly ary efa niena ho 20 ihany koa ireo marary mafy noho ny varinaretina Covid-19 raha mihoatra ny 300 izany teo aloha. Mbola misy olona manaraka fitsaboana miisa 7 sy ihany koa eto Madagasikara amin'izao fotoana izao raha ny antontanisa avoaka ny CCO hatrany. Ankasitrana hatrany mbola manaraka ny fampahalavam-baovao ny LEJT amin'izao alina izao ary ao anatin'ny ireto vaovao manaraka ireto indray ary ny actu. Fa nakatona vonjimaika mandritry ny herinandro ny maso ivony Madagasikara ao Frantsa, voamarina fa misy mpiasa mitondra ny varinaretina Covid-19 teo anivony orinasa navadika ao amin'ny alalan'ny fifandraisan-davitra ny asa rehetra. Maro kosa ireo fepetra tsy maintsy arahana ho an'ireo izay tsy maintsy mandalo any an-toerana. Azo atao amin'ny alalan'ny paositra ihany koa izany mba hisorohana ny fivezivezena be loatra. Ny katona nanomboka omaly ka hatramin'ny 7 aprily avy izao ny maso ivoan'ny Madagasikara ao Frantsa rehefa voamarina fa nisy mpiasa mitondra ny tsimikaretina coronavirus tao aminy nandritry ny fitiliana natao azy ireo. Natao izao mba hisorohana ny fianaky ny valanaretina raha nambarana teo anivon'ny vondron'ny firenena mikambana momba ny fahasalamana. Navadika ao amin'ny alalan'ny fifandraisan-davitra araka izany ny asa rehetra eo anivon'ity orinasa ity. Nisy ny fandaminana mandritra izao fikatoanana izao. Olona voatokana ihany no afaka manao fangatahana viza vonjimaika. Isan'ny voasokajy amin'izany ny mpiasa eo anivon'ny maso ivo sy ny fianakaviany. Eo ihany koa ireo mpikambana amina ONG izay eto Madagasikara no misy ny foibeny. Miady kosa ny fisoratana anarana amin'ny pasiport mandra-pahatonga ny baiko manaraka. Ho an'ireo mpiasa kosa tsy maintsy jerena mialoha amin'ny tranokala ny antota taratasy ilaina rehetra amin'ny fanatanterahana ny asa amin'ny alalan'ny fifandraisan-davitra. Noferana ho isaky ny talata sy alakamisy amin'ny 10 ka hatramin'ny 2 ora kosa ny fametrahana na fisotonana tahiry. Azo alefa amin'ny alalan'ny paositra ihany koa anefa izany mba hisorohana ny fifamezivezena ny an-toerana ho fiarovana ny tsirairay. Misy ihany koa ny tompona ndraikitra manara-maso ny fanajana ny fepetra sakana eo ivelan'ny vavahady. Nametraka fifandraisana ny tranokala maromaro ny teo anivon'ny maso ivoan'ny Madagasikara ao Frantsa mba ahafahana mahazo fanazavana fanampiny. Fanapa-kevitra ny ainga avy tamin'ireo lehibe ny fiangonana tsirairay avy ny anakatonana ny fiangonana eny anivon'ny Eglizy Katolika Apostolika Romanina faritra Tsimdrano ao anatin'ny distrika ny Tanjombato. Indroa alahady izay tsy voahaja ny fidirana latsaky ny zato ao amin'ny fiangonana na dia efa nozaraina hatramin'ny fidirana imbalo aza. Nanomboka androany no efa tsy nisy ny lamesa maraina ao anatin'ny fotoana tsy voafetra no ikatonan'ireo fiangonana ary araka ny fivoaran'ny varinaretina Covid-19 no isokafany indray fanadihadiana nataon'ny fianoaza Ariana sy Doda Ratsanjato. Mikatona mandritra ny fotoana tsy voafetra ny fiangonana, miato ny fivoriana rehetra, miemotra amin'ny fotoana manaraka ny sakramenta rehetra, miato ihany koa ny fampianarana katesizy ary tsy mandray olona ny pretra. Ireo no toromarika hita eto amin'ny vavahady ny Ekara Philippe Zaka Tanjombato miaraka amin'ireo fanentanana ara-pahasalamana. Tsy nisy ny lamesa maraina nanomboka androany. Ny parasy Tanjombato zany dia nandray fepetra nanomboka maly fa tsy mivoatsony ny fiangonana na amin'ny lamesa andavanandro zany indrindra ny amin'ny lamesa ny alahady. Eto aminay efa nampitomboana ny lamesa mba hoe hitsinjovana ny kristianina zany mba hivavaka kanefa no ny firongatry ny aretina be dia hoe sao dia avy amin'ny fiangonana ny aparitaka ihany koa ny aretina dia mitsinjo amin'ny vahoaka dia hoe aloha samy mba mivavaka any atokantrano.
fa mampirisika kosa ny fiangonana tohizo ny fivavahana sy ny fieterana amin'Andriamanitra fa izy ihany no afaka ny olantsika amin'izao aretin'izao. Tsy niakana tanjombato ihany no nanakatom-baravarana nanomboka androany. Nanambara tao amin'ny pejy Facebook ny ihany koa ny bentanana Karobato mampafantatra fa mikatona ihany koa ny ekara Masimbavy Terezin'i Jesoa Zazakely ao Ifary. Ny fiangonana katolika rehetra eo anivon'ny distrikany Tanjombato no mikatona nanomboka androany raha ny fanazavana. Sarotra ny mampody ireo olona tonga marobe any am-piangonana. Ferina ho latsaky ny zato teo aloha ireo mpiangona saingy tsy voahaja izany. Ny nataonay zany zay roa alady dia miezaka izay mba hoe tsinjara ny olona nampitomboana avy telo eny mihitsy ny fivavahana teto satria raha taloha zay fivavahana telo ihany dia efa nanao 5 dia tany lady teo zany zay efa 8 fa hitanao fa mirongatra ihany le olona andeha hivavaka izay tsy hanomezantsy ny azy satria amin'ny fotoan-tsarotra ohatr'izao no ahatsiarovany olona n'Andriamanitra dia tsy azonao sakanana koa ny olona satria hivavaka na lenka feno ny fiangonana fa aoka izay fa na dia izany ary niezaka izay tamin'ny resaka fanajana ny fepetra rehetra mba hitsinjovana ny hoe fiparitany aretina. Nanambara ny Artsevêque n'Antananarivo ny herinandro lasa fa tompona andraikitra ny pretra tsirairay eny anivon'ny fiangonana manao ny fandaminana mety miaraka amin'ny mpiara-miasa aminy. Tsy azo atao kosa ny manola mesa ho an'ny fandevelana fa absoty ihany no afaka atao na any an-trano na eo am-baravaram-piangonana. Ivadika kely any amin'ny faritry Mahajanga indray isika amin'ity vaovao manaraka ity. Na tamin'ny asan'ireo tatsambo mpanjono ao Mahajanga efa ho iray volana mahery izay. Raha ny fanaon'izy ireo isan-taona nefa dia isaky ny voalohan'ny volana Martsa no miainga ny sambo. Raha ny nambaran'ireo tatsambo mpanjono ireo dia tsy misy ifandraisany amin'ny valana aretina COVID-19 no antonana janonana azy ireo tamin'ny asany. Nangataka fanazavana mahakasika izany tena nivon'ny ministera nefa izy ireo ka fandrahonana indray no azo araka ity. Vaovao nangon'ny Eriko Sambatra tany Mahajanga ity sy nandrindra ny sary kosa Imisa Razafy. Hatramin'izao mbola tsy afaka miverina manohy ny asan'ireo tatsambo mpanjono any Mahajanga. Na tamin'ny asany efa ho iray volana sy tapany izay izy ireo raha toa ka isaky ny voalohan'ny volana Martsa toy ny isa-taona no miainga ny sambo. Tsy misy ifandraisany amin'ny valana aretina COVID-19 nefa izao fanajanonana azy ireo amin'ny asany izao raha nambaran'ireto tatsambo mpanjono ireto. Izay zany marain tesera dia mangataka sy mitaraina amin'ny andriamatoa minisitra satria hatramin'izao zany dia mbola tsy mivaly foana ny daty fandehananay. Zay nefa efa plus de un mois et demi nijanona tanàna teto. Dia noho izany tsisy ny hoe karama sy ny hoe mba andamite de chômage tsisy. Zay nefa mamerim-bady majanaka tena sahirana dia sahirana koa. Maniry ny hiverina noho ny asany amin'izay araka izany ireo tatsambo mpanjono ao Mahajanga ka niezaka nanantona ny tompona andraikitra eo anivon'ny ministera. Fa mana ny olan'izy ireo no nitadiavina raha ny nambarany hatrany fandrahonana nefa nivokatra izany hoy izy ireo. Nisy ny fanatonan'ireo commandant samby sy kapiteny ary ny armatera niresaka tamin'ny ministra dia izy nanambara hoe miandry afaka 15 jours. Tonga nefa 15 jours iny ankehitriny mbola tsy hita foana raha iny hatramin'izao. En plus mbola reo koa mbola menazy zany ao amin'ny ministera hoe nareo miandrasa foana fa aza manao zavatra hafahafa eo fa raha manao zavatra hafahafa na hitady hetsika anao fitokonana ohatra dia ho ajanona mihitsy ny pesy amin'ny taona be. Izay no nambarana tsy afa-manoatra izay dia tsy maintsy mianja ny rariny. Hatreto mbola tsy misy mangirana ny fangatahan'ireto tatsambo mpanjono mangataka ny hiverina hiasa ireto. Ny krizy nefa miamitombo hatrany noho ny toe-java-misy eto amin'ny tany sy ny firenena amin'izao fotoana. Lafim-baovao hafa kosa indray dia voafidy ho filohan'ny filan-kevitra momba ny ady amin'ny kolikoly eo anivon'ny vondrona africaine na Conseil consultatif de l'Union africaine sur la corruption CCUAC iandria mifidy Jean-Louis mandritra ny roa taona no feptom-piasany ao anatin'izany. Tsy ahivina fa taleny Birao Maly eo tena miady amin'ny kolikoly na Bianco teo aloha Jean-Louis andria mifidy. Manana ny anjara toerany hatrany eo anivon'ny vondrona afrikanina i Madagasikara.
Nivaly ny fifidianana natao nandritry ny fivoriana ara-potoana fahaenina amin'ny 30 n'ity rantsana ity ny 30 martsa hatramin'ny 9 aprily teo ka i Jean-Louis Andriamifidy taleny Bromaly eo tena miady amin'ny kolikoly na ny Bianco teo aloha no voafidy ho filohan'ny filan-kevitra momba ny ady amin'ny kolikoly eo anivon'ny vondrona africaine na ny Conseil consultatif de l'Union africaine sur la corruption CCUAC. Tiaye Diakate teratany Sénégalais no voafidy ho filoha-lefitra ary teratany Burundi kosa no voafidy ho mpampakateny. Aritra roa taona ny fehim-potoam-piasany ity birao vaovao ity. Mialohan'izao na voafidy any Jean-Louis Andriamifidy ho filohan'ny CCUAC izao dia efa mpikambana tao anatin'ity filan-kevitra ity nandritry ny roa taona izy. Izay rantsana lehibe iray eo anivon'ny vondrona africaine miandraikitra ny fanaraha-maso sy ny fampiarana ny antsoina hoe fifanarahan'ny vondrona africaine amin'ny ady amin'ny kolikoly. Firenena africaine 720 amin'ny 520 no mpikambana ao amin'ity rantsana ity amin'izao fotoana izao. Fanivoaka androany didim-pitsarana azy 12 mianadahy izay voasambotra teny Analakely sy ny manodidina nandritra ny saika ho nanaovan'ireo solombavambahoaka TIM tatitra tamin'ny vahoaka ny sabotsy 20 febroary lasa teo. Afaka mahadiodio ny roa ny emitra ho amin'ny heriny androany ny valim-pitsarany kolonely Fanombora Velson ary voasazy gadra 3 volana an-tranomaizina sazy miatra kosa ny sivy. Fanampanazavana iarahana amin'ny andro lalaina Andriamasy Kasambola manana. Afaka no fisalasalana i Serge Alain Rakotonarivo sy Roger Andrembovonjy. Na emitra amin'ny heriny anio amin'ny alarobia 20 aprily avy izao kosa ny famoahana didim-pitsarana mahakasika ny kolonely Fanombora Velson izay mbola naverina any am-ponja ihany koa. Ankoatr'ireo dia nisaziany fitsarana igadra 3 volana sazy miatra isivy mianadahy ambiny. Ireto avy izany: Daniel Ramondsoa, Yadja Tahira Andrianarimanana, Joseph Michel Rabenandrasana, Lina Rakotomalala, Roger Andrianarimanana, Ambintsozy Dikael Rakotoarmanana, Fanantenana Ramiaranjatovo, Jean-Félicien Rakotoarsoa ary Parfait Rakotoarmanana. Raha ataony kajikajy dia mety amin'ny 20 na 20 na 20 meo avy izao isivy mianadahy mianak'ireo no tafavoaka ny fonja, izany hoe mbola mita 730 andro any am-ponja. Ratsevina dia voasambotra teny Analakely sy manodidina izy 12 mianadahy ireo ny sabotsy 20 febroary lasa teo raha saika ihany ny tatitra solombavambahoaka TIM. Nisy tamin'izy ireo no voapanga ho nahatrarana vato tao anaty kitapony sy nizara vola saika anakorotanana ary nanao akanjo mena dia ny akanjo miara-manonja. Vaovao ny trangam-piarahamonina kosa indray miisa 5 ireo olona maty vokatr'ilay loza am-pifamoivoizana niseho alina tokony ho tamin'ny 7 ora latsaka fa efa ny teny amin'ny lalana bypass ivoaka n'Ambohimanga kely fianakaviana avy nandevina hamonjy fodiana ireto tradoza ireto roa tamin'ireo nodimandro no zazakely efa nanaraka fitsaboana avokoa ireo naratra isan'izany ny mpamily efa voasambotra ny maraina teo kosa ilay mpanampy azy nitsoaka taorian'ny loza omaly. Feno Azariana sy Doda Rajanjato no mitatra amintsika ny andindininy makasika izay. 5 no indray maty alina tao anatin'ilay fifandonana teo amin'ny fiara sprinter iray sy fitoerana kontenera tokony ho tamin'ny 7 ora alina latsaka fahefany. Roa tamin'ireo olona maty no zazakely, nisy tamin'ireo mpandeha no voatsindry tany ambanin'ny seza. Le tôbily ty amin'izay zany saky nangalaka le droite le izy dia tsy nafaka droite dia lasa nandeha mafy. Fa le chauffeur zany tsy chauffeur ninday anazy zany ty fa le chevera misy zany tonga le tôbily ty fa le chauffeur zany mamo dia le chevera amizay zany le tonga anazy amizay dia lasa nitsoaka amizay le tôbily miditsy amban'le kotonera tao dia lasa nirava be tao amizay le dia roa vavy tavela tao dia raiky tapaketo le tongotsina dia viavy dia raiky gneto ny marasa be dia masony dia tsy hita le masony ray. Dia roa amizay tavela tao mbola maty tao, roa mbola tsy siavany nahaka anazy. Dia fa izy amizay zany le tôbily teo nisahirana be le zahay nanomboka anazy dia tsy hitany amizay anaovana anazy. Dia fara amizay nisarihina avao dia azo. Dia sasany amizay fa le ray ato pasteur angamba le ray dia tratrany tao ambany tao. Dia tratrany tao le raiky dia zay nahavoatsy anazy navotoronay malaky amizay le
dia navelanay teo amin'izay izy. Teto amin'ny P4S lalam-pirenena fahimpolo bypass sy afaka ny rond-point Ambohimankakely tsy lavitry ny boulevard du Japon ny Trangan'ny Loza araka ny ato tambaovao azo avy amin'ny Gendarmerie Ambohimankakely nanao ny fizahana dia niantsona lavitra ny arabe miaraka amin'ny telozoro fampahafantarana ilay fitoerana conteneur. Fiara avy nitondra mpandevona avy any Ambohitrandriamanitra ity fiara marika Sprinter ity amonjy fodiana eny amin'ny laoty ireo fianakaviana ny Arandoza. Potika tanteraka tafatsofoka ny tetiny tao anatin'ilay fiara ilay fitoerana conteneur nodominy Sprinter ity ka nitarika ireo fahafatesana marobe ireo. Fifamalina teo amin'ilay sofera sy ilay mpanampy azy no nahatonga ny loza hoy ny tatry ny Gendarmerie. Nisotro zava-mahadomelina izy ireo nandritra ny fotoana ny fandevenana ka nifanditra hitondra ny fiara raha ny fitantaran'ireo niarambonina. Nitsoaka omaly ilay mpanampy ilay mpamily ary voasambotra ny maraina teo. Naratra kosa ilay mpamily ary noentina notsaboina sy narahamaso teo anivon'ny CSP2 Ambohimankakely ny maraina teo ankizy no nivoaka ary efa atao famitorana. Fa ireo olona marefy izay tsy nisitraka ny tetika asa ankohonana miarina no azo tombontsoa indray amin'ny asa avitra ao Toamasina. Miisa 70 izy ireo ka asa fanamboaran-dalana lalam-pasika tao Rarivato izay mirefy 700 metatra ao amin'ny fokontany Mangarivotra atsimo no anatanterahana izany mandritry ny 20 andro. Angom-baovaon'ny Remy Prudence eo amin'ny rindran-tsary ny Doda Rajazato. Adiny 5 isan'andro ireo olona azo lazaina ho marefo hisitraka ny asa avitra no manatanteraka ny asa fanamboaran-dalana ao Mangarivotra atsimo any Toamasina. Lalam-pasika tao Rarivato izay mirefy 700 metatra no ataon'izy ireo ka sandaina 5,000 ariary isan'olona. Tsy zany dia 700 sy 7,000 izay ny sitraka ny asa avitra eto Toamasina dohany sy Ambonivohitra zany sy misy miasa eto Mangarivotra eto zany dia eo manodidina ny 70,000 isan'andro. Mandray vola 5,000 miasa adiny 5 mandritry ny 20 andro. Ankoatra ny fisitrahana asa dia matsiaro afa-pahasahiranana amin'ity tetikasa asa avitra ity ihany ny mponiny Mangarivotra atsimo. Nampitondra fahasahiranana azy ireo hatrany io lalana ho asipana-vaozana io indrindra rehefa fotoam-pahavaratra. Tombontsoa voalohany aloha mivantana dia ny fahatsaran'ny lalana zany satria raha hitantsika amin'izao fotaka zao be dia be ny olona mitaraina fa tratra miparasy kakana foana isaky ny mandalo satria koa vavy ny tsy maintsy mivoakotrano ary tsy maintsy manala kiraro dia sahirana be mandeha miasa zany mba vao manala kiraro indrindra fa mivehivavy dia lany 1,000 ariary nitatitra ny posiposy miala avy any ka hatretao misampanana eto fotsiny dia 2,000 ariary par jour zany posiposy fotsiny miala amin'ilay rampotaka dia mba ho afaka hidina zany aloha ny dépense isan'andro raha ohatra ka mba vita amin'ny lalana zay tombontsoa voalohany. Fa ny tena tombontsoa ngezabe dia misy fotom-pisainana vaovao apetraka eto hoe ny miasa miaraka ihany no ahafahana mahavita zavatra ary ny zavatra natao teto zany dia misy fotom-pisainana vaovao hoe andao hifankatitsika andao hifandraitsika anao an'ity zavatra ity. Marina fa nanatraka fiofanana ireo mpisitraka ny tetikasa asa avitra ireo mialohany hanombohana ny asa fanamboaran-dalana. Izany arahana izy ireo tamin'ny ministeran'ny fampianarana ara-teknika sy fiofanana arak'asa. Iny vaovao iny ihany koa no antsika miampita amin'ity maresaka avy any ivelany ity. Nitarika fikominy ny vahoaka indro alina ny sesy ny fahafatesan'ilay tovolahy mainty hoditra teo anoloan'ny fitsarana tao Minneapolis ao avaratry Etazonia izay voatifitry ny mpitandro ny filaminana. Tsy voasakana ny olona nanteo aza ny fandraisana fepetra amin'ny fidirana amin'ny couvre-feu vonjimaika. Tsy maintsy nampiasa bomba mandatsa-dranomasy ny mpitandro filaminana mba hanaparitana ny olona sy handravana ny hetsika. Ny sesesy ny fanapohana bomba mandatsa-dranomaso ho fandravana ny hetsika nataon'ny vahoaka vokatry ny tsy fankasitrahana ny fomba nahafatesan'ilay tovolahy mainty hoditra iray tao Minneapolis, tanàna iray ao avaratry Etazonia. Efa nanomboka tamin'ny alahady alina ary mbola nitohy omaly alatsinainy ny hetsika. Marina fa vokatry ny tifitra nataon'ny mpitandro ny filaminana azy no nahafaty ity tovolahy mainty hoditra ity. Tsy nankasitraka izany ny vahoaka. Mihefitra izy ireo fa herisetra sy fanavakavahana no namonoana nahafaty ny namany. Izany no nahatonga izao fikomina izao. Tsy maintsy niditra tamin'ny couvre-feu vonjimaika ny tao an-toerana ho fisorohana ny mety ho famaizan'ny tanàna teraka ny fikomina. Tsy nahasakana ny hetsika velively any fizany.
orarota orin'ny fepotona farany hafahana mivezivezy mbola nahitana olona maro teo anolohan'ny Brown mpitandro ny filaminana. Ny tabataba sy ny antsoantso izy ireo nilaza fa tsy misy fandriam-pahalemana eo amin'ny tany misy azy. Mendrika ny ahiditra am-ponja ihany koa ireo mpitandro ny filaminana manavakavakolona sy mpamonoolona ireo raha nambaran'ireto andian'olona ireto. Tsy maintsy noravaina tamin'ny alalan'ny fampiasana bomba mandatsa-dranomaso hatrany moa izany. Etsy ankilan'izay naneho ny heviny mahakasika ity raharaha ity ny filoha Amerikanina Joe Biden. Nambarany tamin'izany fa fantany ny fanaintainana amin'ny vahoaka ny amin'ny hahafatesany namany saingy tsy vahaolana velively ny hetsika tahaka izao. Mbola tsy nahitana profo raha teo ny herisetra niatra taminy rano nambarany. Nandrara ny korotana sy ny hetsika ataon'ny mponina moa ny filoha Amerikanina ary nanameloka ny fandrombana nisy nandritry ny fifandonan'ny mpitandro ny filaminana sy ny vahoaka ny alin'ny alahady lasa teo izay nanombohan'ny hetsika. Mialohan'ny faranan'ny fampalam-baovao amin'ity androany ity dia ndeha hoentina ampafantarina amintsika ihany ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rampitso. Toy izao indray ny vinavinany mety ho toetry ny andro manerana ny nosy ho an'ny rampitso alarobia 14 aprily taona 2024. Ho an'ny faritry Diana sy Sava ifandimy ny raona sy ny masoandro mandidina ny 1:30 hatramin'ny 3:20 degré Celsius ny maripana. Anjomina tanteraka ny any amin'ny faritry Boeny sy Melaky mahatratra 5:30 degré Celsius na izany aza ny maripana ambony indrindra 3:20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ifandimy ny raona sy ny masoandro ho an'ny faritry Sofia sy Betsiboka ary isy orana andrakotra ny tontolo andro ho an'ny rampitso 4:30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra 2:20 degré Celsius kosa ny maripana farany ambany. Anjomina tanteraka ihany koa ny faritra Alaotra Mangoro ho an'ny rampitso 7:20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra 5:20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritra Atsinanana ihany koa dia anjomina tanteraka ny andro ary arahina orana ho amin'ny rampitso 8:20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha 2:20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ifandimy ny raona sy ny masoandro ho an'ny faritra Analanjorofo 8:20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra raha toka 3:20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho an'ny faritry Bongolava sy Itasy ifandimy ny raona sy ny masoandro ary isy orana ho amin'ny rampitso 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra 4:20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Andrahoana tanteraka ary arahin'orana ny faritry Analamanga sy Vakinakaratra ho amin'ny rampitso 4:20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra 3:20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra any amin'ny faritry Vakinakaratra. Ho an'ny faritra Moronmany sy Iorombe ifandimy ny raona sy ny masoandro mahatratra 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra 7:20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Andrahoana tanteraka ny faritra Matsiatra Ambony sy Vatovavafitovinany ary Atsimo Atsinanana isy orana ihany koa andrakotra ny tontolo andro any amin'ireo faritra telo ireo amin'ny rampitso 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra 7:20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ifandimy ny raona sy ny masoandro ho an'ny faritry Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy 3:30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra 3:20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Dia izay indray ary no azo natolotra tato anatin'ny fampalam-baovao ny Le JT tamin'ity andro an'ity ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Fery matomboko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Mobilier Design vous a présenté le JT.
Mobilier design, la qualité, la réalité. Tiara, manolotra ho anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Bijouterie Pantsou mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. Ankafiziny Le JT miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Luxor, le plaisir du confort. Iaino tanteraka ny lalao naiza naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.mg. Betplanet, nanolotra anao teo ny Le JT. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Manolotra ho anao ny Le JT. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, nanolotra anao teo ny Le JT. Kobaye, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobaye, 500 ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Kobaye, manolotra ho anao ny Le JT. Mogul, c'est trop bon. Mogul vous a présenté Le JT.